Magnaraka fandaharana Sas Dibendi na koa voagnaraka zay fandaharana zay amin'ny alalan'ny page Sas Dibendi na koa amin'ny alalan'ny groupe Ino Vaovao. Isika niany moa tsy iza fa Momo Diomanonga. Fa alohan'ny hanombohantsika fametrahana question aminazy, somary hialako tsiny amintsika mpagnaraka fandaharana ahy ka noho ny elanelan-tany, halaviran-tany, tsy nahafahany namagna Tino sy namagna Kiko nanolotra izay fandaharana izay tamintsika tagny. Faly miarahaba anao Momo Diomanonga nivahiny eto amin'ny fandaharana. Misaotra Zagnahary nagnamia antsika tombon'andra nahafahagna mitafatafa mikoragna eto. Misaotra ny mpanolotro ny fandaharagna sy ny SSD BND agnatin'ny groupe Ino Vaovao. Avy eo misaotra sy miarahaba koa atsika izay mpagnaraka ny fandaharagna amin'ny alalan'ity serasera Facebook amin'ity internet ity. Iza tegna agnaragnanao? Bakaia anao? Aiza mipetraka amizao ty? Fa manambady sa tsy endriky manambady? Momo Diomanonga tegna agnaragna Tinogny Fabio baka amin'ny faritry Sambirano Ambanja satria ny mamany teraka avy amin'ny commune Marotolagna fokontany araiky atao hoe Beangona, ny babany teraka avy amin'ny commune Bemaneviky amin'ny fokontany araiky atao hoe Ambodifinesy. Fa rô ma niasa tao Ambanja tampon-tanàna mazava ho azy fa tao zegny zaho no teraka sady tombo. Amin'izao fotoagna zao ty 24 taogno dia mipetraka sy mianatra aty Marrakech Maroc. Avy eo amizegny mbola tsy endriky vita mariage, tsy manambady, Momo Diomanonga. Ino no nahatonga agnaranao Momo Diomanonga? Tegna marigny izy io tsy de za loatra nametraka agnaragna io. Momo zegny agnaragna nikaigna za, za koa mbala hely hoe, zay zegny nikaigna za an-tanàna fa tsy nikaigna Fabio na Tinogny satria zay maro be mitondra Tinogny io agnatin'ny la famille. De i Diomanonga io zegny anao zalahy Jao amin'ny fagnanaovagna tononkalo ty manafo eh! De hitandreo koa zegny za rango mbala hely nagnano le raha de nivoatra sy nanonga tsikelikely. Tegna hoe manonga koa ny talentanao ty e, de nataondreo hoe Momo Jao Manonga, avy eo tsara marigny misy ma ny teny hoe manonga izay ampiasain'ny mpanakanto sasany hoe manonga escalier, tsy avy tamin'ny manonga escalier velively no nangalagna ny inspiration ny Momo Jao Manonga fa misy fivolagnana hoe sambirano manonga laza de Atsika koa zay tsy mideky laza ary zegny ny irariana mba ho avy amin'ny sehatra ambonimbony. Sambirano. Sambirano, aminao za niany mivola, aminao zaho hikoragna. Tsy ambesagna fahotoragna ny marary hivotahagna. Raha jiaby mandalo tsy amodiagna maso, ataoko an-tononkalo tsisy andrasoandraso. Sambirano, tokony ho tsara anao. Ino ny tanjon'i Momo Diomanonga nagnano izay tononkalo izay hoe na nidrika amin'ny lafiny nidrika amin'ny sehatra ny tononkalo, ry slam sy mpikabary. Managna tanjony manokana zegny anao aminazy io fa hoe sa juste pour plaisir fô. Voalohany Momo Diomanonga tia karokaroko, tia raha miavaka. Za koa zegny efa tia namakimaky boky de mahita regny tononkalo regny zaho. Nisy namagna koa nagnano concours, za zay tamin'ny classe de sixième nisy namagna araiky nahazo premier tamin'ny tononkalo de nahazo cadeau. Nagniry za nagnino moa za tsy hagnano koa. Kay nety le izy nizahavandreo prof aby, ah anao mana talenta e, tian'olo nitandrignesagna koa avy eo mantsotin'olo aleo mandeha amin'ny radio ataovy agny raha ty. De tegny voasariky ny raha karaha zay hoe nanjary tiako le raha tiako ary tsy alako jusqu'à za niany ary jusqu'à zaho tsy haiko misy mivaha boulon vao tsy ahafahagna hoe hagnano tononkalo e, fa ny tanjogno tamin'ny voalohany zegny hoe juste hoe plaisir. Fa rehefa avy eo izy nivoatra. Nanagna émission tamin'ny radio za commence classe de cinquième tamin'ny fotoagna zay zegny hoe animation ny nilagna ilay tononkalo hoe de rehefa avy eo koa lasa hoe hakaiky ma izy ity zavatra afaka ampitagna message fagnabeazagna de nentigny nagnabe namagna ny tanora mitovy amin'ny tena tsy hoe an-tegna tragnom-pagnahy na tragnon-jery. Eo amizay koa zegny amizao fotoagna zao ty. Rehefa tonga aty ivelany an-tegna mahita ny raha jiaby tsy manjary misy à Madagasikara amin'izao fotoagna zao ty, bon misy ny tsara fa ny tsy manjary hitahita la une isan'andro korontagna patati patata nefa an-tegna lavitry, io edy ny mba anjara biriky izay hitako fa mety ampitagna koragna zegny ny tanjognonakay agnatin'izay slam tononkalo isan-karazany zay. Takery tsy afaka an-tsena tsy afaka fafana. Ny zava-nisy tao Antsakabary. Asa feno habibiana tsy mavozo Zanahary. Ary misy remarque-n'olo hoe nagnapetraka question tao hoe ino ze antony mampagnano anao io satroko penja io? Ya, mikasiky ny satro-penja angamba tsy nataoko izy io fa nataoko amin'ny sisiny eo, beka mba ahitantsika hoe tsy akolagny e, tsy kôla mojo manonga fa hoe ny fitiavagna sy ny fierté maha gasy, satria antena zanakan'ny ambanivolo, Tompo tambanivolo ary io satroko satragna tegna hoe zavatra natoraly naturel amin'ny maha gasigasy zegny, zegny antony mahatonga hoe Momo Manonga magnano io satro-pain zay, avy eo tsy resaka tromba na nino koa fa hoe fitiavagna sy ny fierté maha gasy zegny. Rahalahy ranabavy aminao koa zaho agnambara. Tsy anao eky no tsy mahalala ny raha mandalo Madagasikara. Na zaza madiniky na andilambato efa samby mahalala ny adala maombiagna hendry ny hendry koa mody adala. Afaka azavainao ino mampiavaka reo raha jiaby zegny hoe ah mampiavaka tononkalo amin'ny silamo karaha ze mampiavaka ny silamo amin'ny kabary karaha ze afaka azavainao aminay hoe satria tsy hainay zegny olo zay tsy mahay zava-kanto no tsy hainay magnino mampiavaka raha zegny asa afaka azavainao aminay hoe ino mampiavaka reo raha jiaby. Ialako tsiny voalohany za tsy akademisiana e, avy eo tsy mpampianatra malagasy satria tsy malagasy ny raha ny laligniny fa hoe raha ny kabary dia lahanteny izay miavaka amin'ny koragna fatao andavanandro satria izay ataon'ny mpikabary agnatin'ny cérémonie na hoe lanonagna ndraha araiky na ankaratsiagna na ankasoavagna izay tsy miala amin'ny fiaignan'olombelogno ny kabary sy ny fitondrasagna teny zay ka miavaka amin'ny koragna antsika zao mikoragna ndraiky kabary zay satria misy ny drafitry ôhatra ny fampidiragna ny ohabolagna, ny fandatsahagna izay teny isan-karazany avy eo saro-pady ny teny zegny ahitantsika hoe misy fialantsiny misy zao satria anao mivolagna agnilan'olo maro zegny misy drafitry sy zavatra maro tsy maintsy hajaigny, eo am'zaigny koa mikasiky ny tononkalo voalohany izy asa sôratra, amin'ny maha asa sôratra ny tononkalo soratagna tsendriky izy agnatin'ny taratasy de misy ny drafitry tsy maintsy arahina satria hoe kalo zegny, kalo mitovy amin'ny hoe hira, hira misy note karaha zay koa agnatin'ny tononkalo tsy hoe ke anao mikoragna nananana nananana fa misy drafitry sy ny lalàgna mifehy azy de zay mahatonga izy miavaka amin'ny andavanandro amin'ny maha zava-kanto izy. Fa mikasiky ny silamo ndraiky izy io zegny tao Amerika no niandohan'izy io tamin'ny faramparan'ny taogno 90 hiditry taty amin'ny l'an 2000 taty. Poésie izy fa poésie de la rue, zegny hoe tsy de sôratra loatra ny tanjogno fa amin'ny fahaizagna mikoragna. Ka ny andohan'izay silamo io tamin'ny voalohany concours hoe fifaninanagna mandresy lahatra amin'ny alalan'ny zava-kanton'ny fivolagnana fô, de tournoi zegny andohan'izy io zegny mahatonga hoe misy jusqu'à zao ty tournoi international ny slam, misy tournoi national Madagasikara magnisan'ny magnano zegny fa matetiky teny vahiny no hagnanaovagna izy io. Fa rehefa avy eo ma tsy nijanogno tamin'ny tournoi izy, hita fa zavatra tsara, avy eo niditra tagnatin'ny sehatra ny musique satria afaka asiagna fond musicaly, afaka magnaraka temps koa ny silamo de lasa mivelatra sy varié be amin'izao fotoagna zao arakaraka ny mpanakanto tsiraikiraiky. Somary miala amin'ny amin'ilay kantonao. Misy manontany hoe mbola miantra ma Momo io? Mikasiky ny fianaragna, efa nivolaniko teo hoe aty Marrakech mianatra ny tegnanay amin'ny université Cadi Ayad. Ny sampagna misy zay moa ao amin'ny faculté des sciences juridiques, économiques et sociales. Momo Jamanonga agnisan'ny hoe mba tia ihany amin'ny lafiny fianaragna satria alohan'ny nandehanana taty moa Tany amin'ny fianaragna ny filôzôfia no nataonay tao Ankatso tao, avy eo tagnatin'izegny nianatra teny sinoa ihany koa. Andrianiko ny teniko, ny hafa feheziko. Koragna an-tragno be ao rô mahay mivolagna tsy idiran'ny lakozigny. Sirisiry badiagna tafiboely izy koa sendra marary tsy digny. Raha mahavoa kôjôby mety mahazo ny malandy zegny ataon'olo miaigny. Volagna tsy mpamanan-tsofigny ty ampitaigna am'izay manan-tsaigny. Le hoe hitan'olo zegny anao misy inspiration. Hoe inspiration-nao hitan'olo anao hoe amin'ny agnatin'ny, bon, agnatin'ny raha alefanao regny sy hoe tegna hoe fa mivolan-draha, tegna misy inspiration. Ke misy magnontany any hoe jamala ma le raha mampisy inspiration-nao io sa hoe tegna fa raha fa agnatin'ny aigninao agny fo zegny talenta anagnanao fo zay le raha sa hoe aposiposin'ny jamala regny zegny? Momo Jamanonga voalohany tsy mifima sigarety, tsy mifina jamala, tsy mifima jamala. Avy eo tsy mandobaka koa resaka setroko edy tsy ninazy e, avy eo koa tsy migiaka toaka, tsy tia raha karaha zegny loatra, fa ny zavatra mahagaga zah ary zegny anontaniako anareo hoe mba fomba karakory ma vian'olo mahazo inspiration amin'ny alalan'ny jamala, antsika jiaby mahay fa jamala zay raha mahagôdy, ya manjary miavaka amin'ny inspiration andavanandra satria misy hoe jamala. Donc zegny mahatonga ny kanto am'zao fotoagna zao ty hitako karaha samy mandeha ho azy, asa baka amin'ny raha hohanigny mare loatra manjary karaha ao no mipalapala aby sur scène ary, ny clip tsy haiko karaha mila hibongony aby, zay efa miseho amin'ny alalan'ny hadalagna ndraikindraiky amin'ny kanto sasany zay efa mivezigny. Asa hoe ke maregny Jamaïcain aby io magnano raha zay de hagnano ve atsika? Tsy haiko fa. Samby olo amy raha liony, samby olo amy raha tondrany fa Mojo Manonga tsy agnatiny e, fa ny zavatra rehefa miresaka Mojo Manonga mamorogno tononkalo dia en pleine conscience sy en bon escient ary avec reflexion, fa ny ankamaroan'ny raha soratiko dia ny fiainagna anakahy matetiky, ny raha hitako amin'ny fiarahamonigny, afa tsy tononkalo araiky zegny Soatiana. Fa nareo mety hagnontany karakory fandian-tsoatiana fa tantara hafa zegny igny. Zay zegny ataon'i Mojo Manonga, mamorogno tononkalo ary amin'ny fotoagna, tsy mifidy fotoagna na haligny na mantsagno kaofa manonga inspiration izy fa gerigny edy mangala stylo ndraiky crayon manôratra ze zavatra zay amin'ny taratasy. Koragna an-tragno be ao rô mahay mivolagna tsy idiran'ny lakozigny. Sirisiry badiagna tafiboely izy koa sendra marary tsy digny. Raha mahavoa kôjôby mety mahazo ny malandy zegny ataon'olo miaigny. Volagna tsy mpamanan-tsofigny ty ampitaigna am'izay manan-tsaigny. Ohabolagna malagasy mitabe tsy lanin'ny mamba. Izy koa mbola olombelogno tsy maintsy ifampitafana. Fagnampiagna ambony tany io raha tegna ilaigny. Zegny akitigny fomban'ologno irô manan-tsaigny. Samy akotsiny anao rahalahy fô nangataka ho asaiko. Sendra problème-nao tany hiady amparo. Samy karakôry fa direct ny Fanontaniana koa ato hoe efa nisy fiarahana miasa tamin'ny artiste Momo Momo ohatry ny hoe. Momo Jaomanonga misokatra ho an'ny mpanakanto maro ary efa maromaro ny zavatra nosoratiko izay efa misy mihira agny amin'ny fotoagna zao, misy efa niboaka fa misy mbola tsy ary niboaka. De ny mampalahelo zaho ho an'izay efa nagnaboaka tsy tiandrindreo mba magnano hely antena hoe auteur, compositeur agnaran-tena satria asa mbola tsy haiko tena tamin'ny fotoagnan'igny. Zio io ny nahazo zegny efa maromaro ny nagnaboaka ato ho ato izay texte nosoratan'i Momo Jaomanonga efa nifehiperigny aby hoe mba atao amin'ny agnarako eky de efa nisy fifagnarahana mahakasikasiky zay. Anareo magnontany hoe azôvy ny fandaharan'ny asa hoe artiste. Angamba za tsy de hitanisa fa aleo rô agnambaray satria manjary aleo rô tompony volagna koa tiandrô ataondrô io hoe agnaranakà mipetraka eo hitanareo ihany hoe ny asa vita no ifampitsarana fa nareo koa maregny tononkalonakà sasasasany aby io regninareo fo izy hirihirain'olo hoe ah izy zegny dônko araiky igny e karakaraha zay zegny ninakà aminazy io. Ary mbola vonona ny hisokatra amin'ny mpanakanto hafa satria ity resaka kanto ity atao an-tragno tsy vitan'olo araiky, tondro tokana tsy mahazo ao fa mila ny fifarimbonana sy ny fiaraha-miasa amin'olo hafa sy ny fisokafana. Ino mampiavaka kantonao sy kanton'ny mpihira sasany, mpanakanto hafa sasany? Wawa Somarô ohatra. Ninakà zegny. Tsy haiko hoe fagnapitrahana question no tegna zava-dehibe hoe akôry hamôfô ny conscience ny tsiraikiraiky satria zegny mifohaza mifohaza zegny mihitsy ny objectif-nakà. De eo am'zegny koa zegny tsy mampitovy amin'ny mpihira mpagnano salegy sy ny tariny, ny ndreo mampitsinjaka vatagna, mampitsinjaka vaniagna fa ninakà mampitsinjaka fagnahy magniraka antsika handiniky hoe hifôha zegny. Ôhatra rô magnano salegy tsy haiko na hoe malesa na n'ino, kajo mitsinjaka avao mandry, kajo jery. Ninakà tsy zegny, ampitsinjahiny fagnahy de mifôha de mitondra hoe zay fijery vaovao sy ny fiovagna zay ihany angamba zavatra irireko sy iantsaintsaiko amin'ny lafiny tononkalo ka tsy mitovy. Olombelogno maro ny sendragnahary, samy amin'ny lohany, samy amin'ny jery. Misy managna jery tery tsy manjary, mangalangalatra, mangala rankely. Tsy tsaiky tsy olobe, tsy lehilahy na magnanga, tsy mipetraka amin'ny laharana olo tsy mary. Izy mikoragna magnano mamangy, nefa mizara andeha hangalarina. Tsy milaza fa fanavy président mpianatra baka Ambanja tao Ankatso Momo Jaomanonga. Hoe afaka azavainao aminay karakôry zegny mba hoe fomba fitondranao taminanao hoe ni présider ireo mpianatra aby zegny. Oui, Momo Jaomanonga efa navy nisy fotoagna nitondra association, tagnatin'izegny association zegny andraikitry zay ndesigny amin'ny fiarahamonina ndraiky namagna de za tsy de hamaly loatra mikasiky zay satria manjary karaha poerapoera an-tegna fa ny asa vita zay natao dia nampiavaka ihany ary matoa an-tegna mba hoe rehefa avy nitantana association de mba nahazo vatsim-pianaragna nianatra aty mety misy resaka mba ni-mériter-ntegna agny agny fa Ndragnahary aby magnano raha jiaby. Zegny mahatonga za mankahery hoe aza kamo magnano asa tsy azahoagna karama fa io anjara miditry fo. La crise aby zaka jiaby zegny, olo jiaby samy mahay mitantara, la crise mila resegny fa marary Madagascar. Tsy haiko azôvy ny amiagna tsiny fa Zagnahary ndraiky tsy tômpony défaut. La crise ty efa tsy digny ireo mpitondra fanjakagna amiako zéro. Aha, mazava zay le hafatra e! Fa mangitikitika ze za ty amin'ny tany hoe fahitan'i Momo Diomanonga izy manokagna hoe ino tegna problème majeur misy Madagascar eto hoe ino ino ze solution hitanao amizay problème. Voalohany tsisy fiarahamonigny manjary raha tsy mipetraka ny lalàgna. Aristote nivolagna hoe ny olombelogno dia biby faran'izay loza indrindra raha ohatra ka tsisy ny justice sy ny droit, animal le plus pire. Avy eo koa ny olombelogno zegny nahay niha-biby antsika am'zao fotoagna zao, nanjary ny maha-biby tiako volagnina zay resaka instinct. Ny fitiavan-tegna, fitiavam-bôla, nanjary lian-draha, nahavita namonomono olo, magnolagnolagna, zavatra mahabiby ny miseho fa tsy mipetraka intsony ny ara-pagnahy zay hitako à Madagasikara amin'ny fotoagna zao ty, paralysé ny ara-pagnahintsika gasy, de rango baka an-tampontampony hoy jusqu'à Ampelambity de amin'ny raha paralysé zay tsy maharegny, ny mpitondra anao koa fa mivolagna amin'ny mpitondra koa ndraikindraiky vahoaka mitaraigny tafiditry messagerie vocale. Problème magnaraka resaka ny ty fangatahagna lava amin'ny firenena vahiny ty zegny antsika gasy miankin-doha loatra amin'ny vahiny, resaka hoe néocolonialisme, zegny hoe zegny fanjanahagna amin'ny fomba vaovao, manjary hoe nindrô no arahagna eto ary antsika koa amaizandrô vôla de tsy maintsy rô mametraka le règlement, zay hitako mahatonga firenentsika tsisy raha manjary. Ary farany dia farany problème ny gasy dia tsika gasy ihany, hoy izy Alpha Blondy hoe africain problème africain c'est l'africain, problème de l'homme c'est l'homme, problème de malagasy c'est malagasy, de tokony zay ka ny solution hitako mety tokony mahay mangala lesona isaka raha misy, koa tsy tianao hisy ny problème an dia rehefa mifidy ianao aza lafo eky ny safidinao, aza magnano karaha akôho atsika, akôho amaizanao vary izy niany atôgnony anao, anao avao ampidiriny agnatin'ny atômby agnatin'ny garaba agnatin'ny cage, amare boaka tampoko zay manday anao agnatin'ny cage ao zao tagnatin'ny mandat jiaby anao tagnatin'ny cage tao anao nitomagny nijaly tao, amare anao aboaka. Io amiagna vary fotsy ndraiky, amiagna vôla ndraiky, mandafo ndraiky safidy mipody agnatin'ny cage ndraiky atsika, zegny hoe isaka fifidianana amiagna vary fotsy, anareo ô atsika oa dinia hoe vato araiky alatsako ty. Karakory ny zanako aminazy ty fa tsy nianiany fo zahagna. Antsika zegny tsy mila hoe mizaha nianiany fa mila mizaha avenir. Zegny mahatonga ny gasy tsy mandroso, mahatonga antsika tsy mandroso satria hafa zegny ny fomba vision-tsika. Avy eo amizay amin'ny maha république zegny, olo jiaby mila mandray an-tagnana ny fiainam-pirenena. Atsika aty mahiambigny 2018 votahagna Madagascar aty, anareo candidat marobe io hiambigny 2018 anareo koa tia fitondragna aty, aza miambigny ela fa rango zao fa ataova fampandrosoagna, mandraisa ndraiky fa tsy hoe manjary karaha antoko politique nanjary nary loatra fitadiavagna seza, fitadiavagna place de même refrain tsisy changement, zegny zay solution hitako. ho an'ny firenena. Alohan'ny hamaranantsika fandaharanantsika hoe point de vue-nao amin'ny mondialisation tanora malagasy. Ny fahitan'i Momo Jomanonga ny fiaignan'ny tanora ankehitriny. Za aloha mahatsapa fa mibirioka amin'ny lalagna tsy tokony ho izy ny fiaignan'ny tanora amin'ny ankapobeny. Ohatra zao ny tanora zegny nanjary hoe izy koa fa magnano hoe tanora, magnano lamba ny jeune, magnano hoe lamba vahiny fa tsisy hoe ke tanora azonao agnano robe lava na hoe la jupe ambany ny magnangy, nanjary nagnaraka zay copie coller ny zavatra misy any ivelany zay. Eto ny question mipetraka hoe hanakôry fiaignana ny tanora ty? De magnano ve ny fiainana jamala, tatouage sy ny tariny any ivelany de tsika ve hagnano? Oh, tokony manindrahindra ny maha gasy ny gasy atsika, zegny ny zavatra azoko volagnina. Mivezigna amin'ny tany tsy tokony homboany ny fiainana tanora amin'ny fotoagna zao a, satria ny fiarahamonigny mihitsy ne robaka e, resaka copie coller indrindraiko, aiza ve ny na ny modèle amy ray aman-dreny na mpitondra firenena sasany aby magnano kabary efa copie coller, efa copie conforme ny zavatra avy any an-dafy, de mazava ho azy mpaka ny tsaiky madiniky jiaby magnano copie conforme ny zavatra avy any an-dafy nefa tsy mitovy ny fagnanaovantsika copie coller mondialisation sy ny tariny ity mandroboka ny fiainana tanora eo koa teknolojia hany ka tsy hay manajalanja ny mety ndraiky tsy mety amin'ny fiainana magnanognano fahatany ny fiarahamonigny koa Iarahantsika mahita ny film maro amin'ny internet, aiza ve tsy haiko 13 ans mizaha film mamoafady akory ataony hoe tsy magnolanolagna olo jiaby, aty isan'andro antsika zao Madagasikara maregny ianona voaolagna, ianona voaolagna, ao ny matoelahy magnano izy, ao ny tsy haiko magnano izy, avy eo koa nanjary karaha bordel zegny raha zegny, tokony hoe. Zegny mahatonga zay mitsangana, maro maha olo magnano zay koa ny mitondra zay anjara biriky hoe mikoragna ary agnatin'ny zavatra indrindra notononin'i Fabio Momojo Manonga ny fameregnana ny tanora zay amin'ny alalan'ny kanto izay ataonay. Ary za manokana anontany Joe Momojo Manonga azafady amin'ny fahitanao fandaharagna Ça se dit bien dit. Raha ny fahitako émission ça se dit bien dit za manokana dia tsara be satria magnampy ny mpanakanto izy e, eo koa liberté d'expression ho an'olo jiaby, koa karaha ty ataon'ny kanto mety hivoatra isaoragna anareo, fa ny fangatahagna baka aminay a ça se dit bien dit mba ataovy amin'ny teny gasy fa mampijaly manognony raha io sady teny français somary koa ela makô koa mijaly e, na za nizatra tsendriky aloha nivolagna ça se dit bien dit ça se dit bien dit eo vonety. De mankahery anareo amin'ny émission ary za tsy mitsahatra misaotra anareo koa ary maromaroany karaha ty ho ela velogno ça se dit bien dit zegny mba hafatra baka aminakahy amin'ny magnaraka agnanaovagna slam cadeau nareo ndraiky tononkalonareo. Hafatra farany Momo Jaman. Koa fa navy amin'olo nikoragna misy olo araiky na roe na telo niôva ny fiainagna efa fierté ho anay agny agnatin'ny fônay ze manikarama agnatin'izy ty fa rehefa ho avy ny fotoagna mety satria ho hisy ny ezaka atao possible fagnanaovagna spectacle ihany izy ty fa hainareo antsika ty e tsy kawitry izy ty ke hahazo olo maro loatra fa enga anie mba ho tian'olo ndraiky izy ty de satria efa maro ny tia rehefa atao spectacle de ho hita eo ny tohiny za fotsiny mino hoe tsisy effort Veromaigny amin'ny fiainagna. Farany raha ohatra ma misy ny mamy atlema misy ny mangidy aforafora de misaotra tompoko lahy. Mankasitraka tompoko vavy, ity tononkalo farany ity no agnanaovako veloma samby tsara amin'ity nanara jiaby nikoragniny teo. Mankasitraka havako. Agnatiny ihany amiagna ireo havagna izay lavitry tany fiaviagna nefa mamelon-tegna an-tanin'olo. Masoandra mpiaka maraindraigny mifôha mikaria ny maivany mitady ny tsara. Tanjogno araiky tsy afaka an-tsaigny hiadagna amin'ny amaray zanaka amam-para. Fiainagna tarondro miteti-pô, samby olo miady ny anjarany, tsy ombiagna an-tegna ho afa-pô, velon-tegna tsisy farany. Fitadiavagna mampiteky tany, fitadiavagna mampandeha, fitadiavagna tsisy fiafarany mampitsondrotsondrogno mampinehaneha. Fotoagna mihodigny, lera mivadiky andra, andra mivadiky fanjava. Aombilahy milomogno riaka, nofinofy maiziky mbola ho hazava, masoandra mody amare mbola ho kiaka. Tomendry agnambo kakazo, alaigny marigny atôpy lavitry, mare taligny andra mampalazo, mitady ny tsara tsy maintsy miaritry. Igny anao nengo igny, izy nagnandefa, irô nanignana. Samby olo amy tanjogno zay iriny, niala havagna, nialagna tanàna. Fagnantenagna tsy lany, jaly mbô ho hisy farany. Ho sambotra fogna amin'ny amaray agny ninao ankilany Zagnahary antapany. Joro tsara fankaherezagna, ho aomby mazava loha, hanam-bola be, hanam-pahaizagna, hahita ny tsara, hifanojy ny soa. Tsy niany tsy amaray anao zaho mbala ho avy aminay. Any Sambirano. Zay. Zay sy zay ara ny fandaharana niarahantsika tamin'i Momo Jaomanonga. Ankasitrahiny anareo izay nitandreny sy nizaha naharitra jusqu'à tamin'ny farany. Ka zay veloma.